Gasy Rakoto. Atolotry ny Radio Fivoarana ho anao izao. Deba kely. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatra Nasaina. Miantso Irina, Jean Gasy Ferdinand, Rakoto. Jacques Setatante, Rabado Mahefa, Fano Rabearivony. Miaraka amin'i Fitahiana, Mianja Tatiana ary Ny Aina Fitia no hanome aina ny tantara. Nandre ny feo. Niary. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Vahatra. Deba kely. Anio no fizarana fahatelo. Papa ô! Papa! Eh! An? Fa maninona mihitsy nareo ty e? Ah, tsy maninona retsy fa vizaky ny asa fotsiny dia saika resy tory teto am-pitoerana teto aho. Zany. Fa zao ry papa a! Oui? Oui ahoana? Nahazo poste ihany aho. An? Tena marina ve? Marina izany e! Vao ankeo mihitsy ny voaraiako. Inona moa izany fa misaotra an'Andriamanitra tsika ko. Ela niandrasana fa tonga ihany izany ankehitriny. Fa le toerana ange ka lavitra ihany e! Ndry! Fa aiza le izy? Any Ankazobe ry papa a! Zany a! Sss! Tsy maninona izany retsy a! Amin'izao voalohany izao ihany ry miafiafy ihany fa rehefa mandeha ny taona afaka miresaka amin'ny olona aty tsika dia afindra aty e! Miafy kely eny aloha sa ahoana? Zay kosa aloha e! Efa ela no naniriako an'ity ka tsy hihemotra intsony aho. Alehako foana io n'aiza n'aiza nenjehina ahy. Ka zay hoa! Ny mahasoa aloha vao mahafinaritra. Fa zao ry Nanja a! Oui papa? Papa tsy afaka mankany amin-dry matetika noho ny asany a! Dia izao dia ataovy an-tsaina tsara izay sao dia ho diso fanantenana ao. Izao ndry dia efa mampihonon-tena fa hipetra-drery any a! Humm, hay tokoa moa. Dia ahoana izany? Ho vitako ve izany ry papa a? Sa hitadiavana ankizy ianao hiara-hipetraka aminao any? Tsy maninona mihitsy ka. Zarako aza satria tena tsy vitako mihitsy ny hipetra-drery any an-tanin'olona any ka. Ok ary e. Aleo mba hiantso an'i zandry vavy any Ampitatafika aho dia Kala Elina no karamaina hiaraka amin-dry any. Efa ela ireny no nitadiavana asa hatrany mantsy fa tsy mbola nahita izy hatramin'izao ko. Mety amiko tsara ka. Iny koa mba montimontina tsara. Fa izaho koa manana resaka hafa tiako resahana amin'i Papa. Oui, lazao e! Papa ô! Ahoana e? Aa, ary aza masiaka ka! Tsy any am-piasana ange ianao fa aty an-trano e! Oh, hay tokoa! Azafady akia ry Nanja. Ka lazao ary izay tiany lazaina fa maika Papa e! Izao ry Papa a! Misy olona miaraka amiko any. An? Izany ve dia hahataitaitra e! Fa mbola tsy tokony hanao an'izany nga izao paoziko izao? Efa hiasa ange ary Papa fa tsy hoe mbola mianatra akory e! Nga moa za mbola niteny tamin-dry hoe tsy mety izany ka! Mbola tsy namaly an-dry nge aho fa gaga fotsiny e! Ka nareo ohatran'ny tsy azoko izany ko! Dia ahoana ary e? Tian'i Papa ve? Iza aloha ilay olona dia avy aiza e? Avy eo maneho ny hevitro aho. Olona tsy ampoizinao mihitsy izany. Dry! Fa iza e? Any izy any ry Papa a! Dylan ny anarany. Zanak'i Présidente Monica. An? Monica filoham-pirenentsika ve? Oui, izy indrindra. Oh ry kala kely ity a! Aza dia misangy ratsy re e! Ahoana koa ny haha possible an'izany an? Izany no izy e! Efa ela izay no nifankahalala teny Ankatso teny fa izao vao tonga ny fotoana hilazako aminareo. Promotion niara-nivoaka taminay teny nge izy e! Zany a! Eny hoa. Oh ry Nanja, sao dia mba holalaovin'izany fotsiny ary ity anao e! Mba marina e! Tena manahaka. Tsia ry papa a! Tsy manao an'izany Dylan. Sady tiako be ny toe-tsainy iny an! Fa maninona koa izao? Noteren'i Neny ho any an-dafy hono izy nianatra fa izy mihitsy neny tsy nanaiky e! Aleo hono miaraka amin'ny zanaka malagasy aty amintsika ihany. Zany a! Dia ahoana izany ry Nanja? Tena mitady ho faly sahirana aho ty ka. Tena mba marina e. Fahasoavana be zany saingy humm. Tian'i papa fotsiny ve sa tsia e? Zay ny andrasako dia anjarako mandamina ny sisa. Tiako ka, tena tiako mihitsy. Sitranay koa mba hisy fiantraikany tsara amin'ny asako izany ko. Woah! Misaotra papa a! Aza matahotra ianao an! Fa ho zahako tsara aloha ny mombamomba azy izay vao hiditra amin'ny lalindalina izay na firy taona na firy taona. Zay mihitsy ka! Fa maninona no tapahana? Sa iza no niantso an'i papa teo iny? Hum, io indray efa namerina niantso izy. Shh, ty koa rangahy manalika mihitsy ka. Fa maninona e? Misy inona? Sipana jiolahy rain-dahiny nidinay en violon io ry Nanja. Hum. Le sipa no tsy tratranay tao an-tranony fa izy no tratranay tao dia nentinay ary nidinay violon ao. Dia io misisika miantso io foana. Avohay hono izy e! Hoy aho hoy e! Sy mandreraka. Han indray. Sao dia mba tsy misy idirany kosa e! Ka na misy idirany na tsia dia tsy afaka mamotsitra azy aho mba hahafahako misambotra ny sipany e! Mihidy ao foana aloha izy mandra-pahazony an'izay sipany izay. Hum, hay ve e! Mafy koa aloha ity asanareo ity e! Tena tsy vitako raha za ka! Nga hita retsy fa efa nekena izy ity dia tsy maintsy atao a! Ny mampalahelo ahy fotsiny dia tsy mba hitan'ny lehibe mihitsy ny ezaka ataoko. Sady tena henjana ilay olona tadiavinay izay a! Fa ahoana ry papa? Mpanao ody ratsy gaigilahy izany a! Mahay manjavona, mahay miova zavatra fa tampotampoka izay. Hum, aiza akory papa a! Tsy hino mihitsy ianao raha hitantarako an'izany eo. Efa indroa izy izay no teo am-pelatananay fa votsotra foana. Oay, tena rakompy ity miantso ity fa mazotoa ianao ry Nanja. Ho bedy eto indray aho. Mazotoa koa ary papa e! Manaja sy mamehy voninahitra anao Ramatoa Filoha. Oui, petraha ianao Monsieur Beranto a. Misaotra tompoko. Ie ka inona hono izany nampanantsoinao anay mpanolotsaina anao izany? Aiza daholo ny sasany? Ny tena marina dia ianao ihany no nantsoiko ka. Ao daholo ry zareo fa ianao no nantsoiko satria ianao no tena atokisako. Misaotra indrindra Ramatoa Filoha. Fa izao no tena niantsoako anao ary ilako hevitra avy aminao. Eny tompoko. Inona ny hevitra fa mitady hafapana ny toe-draharaha politika eto amin'ny firenena? Ie, tsapako tokoa izany ary efa ela mihitsy aho no nisaina azy io. Ny olana kely tamintsika dia izao Ramatoa Filoha. Oui. Diso ihany tsika namela ny vahoaka amin'izay tiany atao e. Hany ka araraotin'ireo fanoherana nagitana ny vahoaka ilay izy. Nefa ange isika efa tena miezaka araka izay tratra amin'ny fanasoavana ny vahoaka e. Ka izany indrindra no maharomotra an'ireto mpanohatra e. Atahorany tsy hiala eto amin'ny fitondrana intsony tsika. Raha mitohy io mantsy ny fombantsika dia tsy maintsy ianao ihany no lany filoha amin'ny manaraka. Izany an! Dia inona no hevitra ary raha ianao no anontaniako e? Tadidio fa raha izao no mitohy dia mety hiafara amin'ny fanonganam-panjakana izy ity an! Ary izaho mino fa mety ry zareo mpanohatra ireo ihany no mamorona an'io olana etsy sy eroa io mba entiny handotoana antsika. Tena marina izany. Izay mantsy no pratika politika efa nazara teto e! Fa izao koa mba tiako holazaina aminao Ramatoa Filoha. Oui. Sao dia mba ny an'ny tompon'andraikitry ny filaminana no mila jerena kely ohatra na sahala amin'izany e? Raha nahatsikaritra mantsy ianao dia ao no tena fototry ny olana. Hatramin'izay toa nilamina tsara ny fandriampahalemana ko. Izany an! Mety hoe raha ny hevitrao izany dia mety misy mpamadika ao amin'ny tafika ao? Possible izany e! Dia ity baranahiny be amin'ny fanehoan-kevitra ity koa mila amboarina kely fa hanimba zavatra maro io. Sarotra be nefa izany. Vao maika tsika ho halam-bahoaka amin'izany raha ho gejaintsika ny fahafahana hifanisy hatramin'izay. Fa raha mitoky io dia ho sahirana tsika e! Hum. Aleo ngamba ny paikady hanafoanana ny tsy fandriampahalemana no jerentsika akaiky e! Izay no hevitra hitako mety. Tiako miseho milay tsy. Milaza mahatoky nefa ny hevitra raha tsy misy raisiny akory na dia kely aza. Sa ahoana hozy ianao e? An! Marina izany ramatoa filoha. Inona izany no tokony ataoko? An! Ampivorio daholo ny tompon'andraikitra voakasika fa mila miresaka amin-dry zareo aho. Mila reglena farak'izay haingana izao zavatra izao mba tsy hitarany ho zavatra hafa. Za mihitsy. Voaray izay ary matokisa ianao fa tsy ho ela izay dia ho vitako. Misaotra anao sahady. Afaka mandeha amin'izay ianao. Eny ary tompoko. Ianao manana ny stratégie-nao hanajanona izao tsy fandriampahalemana izao fa za koa mba manana ny stratégie-ko hameriverenana ny sain'ny vahoaka. Hein. Raha sanatria mantsy ka hiongana eto amin'ity seza ity dia ho very fihinanana eto no mety tsy ho tafaverina intsony aza. Andraso hamory an-dry zalahy ekipa e. Inspecteur a! Hey! Inspecteur a! Inona ihany ny anao e? Sao dia tsy rariny kosa tompoko ô! Fa inona ny ratsy nataoko taminareo nidinareo ato aho e? E e! Aza manantena ny hivoaka ato ianao raha tsy hita ny vadinao e! Ianao aloha no azonay dia ianao no manefa ny saziny raha sanatria ka tsy hita izy. Oadray, fa nga moa izay efa vita soratra ka! Sady raha nindray tsikombakomba taminy koa ve za dia hitory azy aty aminareo e! Tsy raharahako e! Ary marenina amin'izay sao dia hahita angano amiko eo ianao. Tsy mba hanaiky moramora an'izao kosa ry inspecteur a! Toriko ianao! Torio raha mahavita e! Ianao indray ve no hiana-kendry amin'izany eto? Averiko ihany fa tsy mivoaka ato izany ianao raha tsy tonga eto am-pelatananay iny bandy iny. Neverinao fa tsy nisy fiantraikany ratsy tamin'ny asanay moa ny nahavotsorana iny indroa miantaona teo tanatrehanay izay an? Inona no idirako amin'izany e an? Ny havendrananareo no namotsoranareo an'azy. Mangina ity! Ay! Ay! Ataovy eo ihany. Heverinao fa hisy sangy aminao mantsy eto. Averiko foana. Ataovy izay hahatongavan'iny bandy iny eto dia avoakako ianao. Efa nomeko alalana ianao hampiasa telefaonina hiresahana azy. Mazava? Tianao lafo izao rangahy ty a! Ho hitantsika kely eo izany. Fa mitetitetiky ny haninona hono izato izy? Sao dia tsy fantatrao koa aza fa sipan'ny zanako ange ka zanaka filoham-pirenena e! Hay ve izany no mba toe-tsainareo tony e! Tsy vanona! Tsy mendrika ny ho mpitandro ny filaminana akory! Mendrika ihany taloha fa tsy misy mpahita sy tsy misy mpijery dia mba hiova filamatra kely e! Maika koa moa fa lasa vinantona filoham-pirenena ny zanako vavy tokana. Hahazo fahefana ao an-dapa tsy ho ela dia hanararaotra mba hanangonangona sy hanao izay mety koa e! Tsy vanona e! Eksa kely enina dia akoho telo madama. Asio lasary salady saosy voanjo. Ah. Aleo aloha makamaka kely ato sady mandinika an'izay tokony atao ka. Ohatran'ny nampisaintsaina ahy ihany ireny kôzin'i Mialy ireny an. Raha dity be sy inspecteur ve hono izy no nahatonga ny fahafatesan'i mama dia ny olona tsy manan-tsiny ery no lasa solony? Dia ahoana izany? Raha hiverina amin'ny lalako koa anefa. Ny zavatra efa vitako tsy hamela ahy amin'izao mihitsy. Karohan'ny polisy aho ankehitriny. Oay! Hay tokoa moa Rajezy mbola kisoa mirenireny ihany le ty e! Loza koa io. Hum! Aleo lery averina amin'ny laoniny fa mampalahelo ka. Sao dia efa nisy nanidy any an-joro any ko. Izay sy Mialy rahateo efa tsy miaraka intsony. Ndraso. Atambatra ohatran'izao ny fanondro adala. Zay. Aiza e, aiza e! Tonga dia mivoaka daholo a! Mivoaka daholo lisany ary haingankaingana e! Allez! Mivoaka hoa le ty e! Tonga ny ekipa Andranoma fa mikisaka daholo lisany! Ary rapidapida fa sao voadaky eo ry namana a! Haingankaingana lah! Eh eh eh! Elah io! Inona no mbola andrasan'lah eo? Eto any ny boisson kelin'lah dia lasa elah mivoaka any! Lasa rangaha! Anay ny tanàna! Voavidinay daholo ny revy ato! Eh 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 iza iny? Lasa elah mivoaka! Eh elah io koa! Olo ty e, elah ange ty zany kôziko zany e! Ah! Fa ahoana ry zoky e? Miala elah! Efa réservé ho anay ny revy ato! To dia ndana mikisaka! Le ty e! Aza mba mifanao an'izany kosa rangaha! Mitady inona lah? Ny commande-nay aza mbola tsy tonga akory ka hiala ahoana izay le ty e? Zandry a! Ahoana? Zandry a! Aleo miala moramora tsy hitara ny fahavoazana e! Mbola tsy hain'lah zany ekipa Andranomy zany? Aiza ny halalako an'izany e? Hahalala azy elah androany zany. Hum, tsy miala eto zany raha tsy laniko ny commande-ko. Mazava? An? Zany e? F'iza elah no miseho be saina eto? An? Za za. Toerana natao ho an'ny rehery ity fa tsy ho anareo rery. Ary aza be kozy elah! Ha! Raha nisy soratra hoe spécial ho an'i Ranoma tato a! Tsy adala izay fa tonga dia tsy niditra tato mihitsy. Zandry a! Mbola mamy ange izany mihaino izany e! Aleo miala moramora dia efa mikozy amin'lah. Ohatra e! Aza mifandrahondrahona kely zoky a! Ka ahoana sa angaha elah? Zoky a! Reo malalaka ny seza dia mipetraha nareo e! Komandio izay tianareo komandina. Za kosa aleo mba haka tsy ilay mety fa aza elingelenina. Ao! Oay le ty e mitady andranominy ty! F'izy ty bandy ty ry zalahy! Amboariko izy! Ah! Ok zao bossy a! Tsy miady aminao zany aho fa aleo hilamina e! Ka mialà elah moramora dia milamina tsika e! Za sy ny ekipako le ty rehefa mirevy tsy mila n'iza n'iza manelingelina zany ah! Mazava aminlah? Zany! Dia ataovy ary ze ataonareo fa za tsy hiala eto zany e! Zay le ty e! Tena miseho mafy lery a! Fa iza aloha ny anaran'lah ty? Fa ataonareo inona e? Za ntsiky aminy. Jerena ny anaran'itony aza pelaka be tsy ndana rangaha va mpahamba tsy. Awa. Tady zany lah io. Zany na tatazo a. Oay le ty e. Aleo hilamina zoky a. Fa toa tsy voa. Aleo hilamina hoa. Tena mila bandy ty ry zalahy a. Tena mitady andranominy ity fa aleo ampirevena kely. Ary aleo esoriko mihitsy ny akanjoko dia hilalao kely izay mitsam fa tsy tsy misy miditra lisany a. Ahoana ny fahitan'lah azy? Hum. Tsy dia misy hozatra an? Zany koa ny skatra. Hum. Hum. Mbola tsy nahita ohatran'itony a. Hum. Zoky a. Nareo ve adala e? Efa hoe tsy miady aminareo aho ah. Tsy misy an'izany fa matoa lah mijanona ato dia mila ady aminà rangaha. Zany nagnano ça va double ah! Oa dray le ty e! Fa lasa aiza le ry teo? Fa izy niadala teo ry zalahy? Ty manidintsidina eto amboninareo ty aho e! Oay le ty e! Ataovy matotra kosa le ty e! Io tantely io ve? Eh! Tsy ady amin'ny lisany aho fa velomy lisany e! Aiza aiza e, mangina daholo isany fa ty miantso ty ny debatsika e. Eh eh, mangina hoa lisany le. Elah ry Beja a. Allô? Zay ihany letsy ty Ranoma a. Manaja sy manome voninahitra lehibe a! Ahoana? Misy vaovao sa? Aiza ialahy zany? Misy olon-kafa ve eo akaikin'ilay io sa tsia? Aty anaty bar tsika miaraka amin'ny tena soldat a! Tsy misy olon-kafa ato fa zay ekipa daholo ny ato ka! Lazao zay tianao kozina fa milamina be ny ato ô! Aza matahotra ianao. Hay, matoky an'lah Ranoma a! Raha misy mifidy izao resaka izao dia tsy miala amin'lah. Trais, efa haintsika izany Pata a! Tsy vao izao ange no resahina e! Izay kosa aloha dia marina e! Fa izao no tena niantsoako an'lah. Ah oui patron. Mitady hamay ny ato an-dapa amin'ity tsy fandriampahalemana manjaka be io ka izao no ataontsika. Ah oui patron. Ny tanjontsika dia mba ny hipetrahako maharitra amin'ity sezako ity. Raha izao nefa no mitohy dia mety hisy hanongam-panjakana eto ka samy taraiky eto tsika a! Kôzy a! Crime be zany Pata a! Tsy misy hamaha tsony koa zany zay raha sanatria ka misy zany e! Ka izay no fitavana vahaolana rapide e! Ny filohantsika efa miresaka tamiko ihany ary manana ny vahaolana izy. Fa antsika koa mila manana ny vahaolana entintsika e! Entintsika vahaolana mitera-bola fa tsy vahaolana ialana maina. Azon'lah ve le tiako ahatongavana e? Azokazoko ihany. Dia ahoana ny atao? Ianao miteny ny andrasanay tonga dia avy izay amin'ny angady sy ny arina e! Azo ny ataontsika ary. Mila rebirebena ny sain'ireo vahoaka ireo mba tsy hifantohany be amin'ny raharaham-pirenena. Mila manao izay fomba maximum mihitsy lisany amin'ny resaka halatra taolam-paty, fanafihana fiara eny an-dalana, ny fakana an-keriny, ny fivarotana zava-mahadomelina sy ny sisa e! Zany a! Hum. Ny taolam-paty a, itadiavana mpividy miandalana eny foana fa angonina amin'ny toerana iray fotsiny aloha. Ny fakana an-keriny tonga dia mitera-bola eo no eo satria hakantsika vola ny ray aman-drenin'ireo izay alaintsika an-keriny. Ny resaka zava-mahadomelina koa itadiavako mpamokatra azy ireny lisany dia hakan'ny lisany tombony ny mivarotra azy. Ny tanjontsika dia ho variana amin'izay ny olona ka tsy hifantoka amin'ny raharaha politika intsony. Azo lava izany e! Mazava tsara Deba, ohatran'ny masoandro be lohataona. Fa ny olako kely fotsiny dia ny hoe Ahoana raha traingo amin'izany ny ekipa e? Tsy ilaozan'izay hitamatama moa mantsy. Nefa haintsika tsara ny toetran'iny filohantsika iny fa tena tsy misangy kala a! Rehefa ratsy dia ratsy aminy na olom-patany aza. Tsy taitra elah fa za no mandamina an'izany e! Mbola matoky ahy fatratra izy ary haiko ny manamboatra ny sainy. Ny tanjontsika dia tsy miala amin'ity sezako ity aho. Tsy tapaka koa ny famatsiako alisany amin'izay. Sûr mihitsy rangaha patron a! Ok ary e! Aleo fa ketrehantsika anie amin'izay e! Dylan ô! Oui. Efa noteneniko an'i papa momba antsika. An? Dia ahoana hozy izy? Tena tsy nampoiziny aloha e! Gaga be izy hoe zanaka filoham-pirenena elah. Dry! Fa angaha hono ny zanaka filoham-pirenena tsy olombelona ka? Tsy izany mihitsy e! Fa ahoana e? Fa fanahiana avy hatrany ny azy hoe sao dia mba tsy haka vady akory elah fa hanimba fotsiny. Dia ahoana hozy ndry? Mivaliako tsotra fotsiny izy hoe tsy manao an'izany elah ko. Fa izao tokoa ry Dylan a! Ahoana indray e? Milohan'ny handehanako mankany Ankazobe an! Te haka toky tsara amin'lah aho. Fa ahoana? Tena vonona hanambady ahy tokoa ve elah sa ahoana? Tsy hitako hanamboarako ny saiko dia izao mantsy ko. Malala a! Raha ny sitrapoko aza dia tsy navelako handeha any ndry fa eto anilako foana. Saingy mamela an-dry aho noho ny fitsinjovako ny hoavin-dry. Neny mantsy na filoham-pirenena aza dia tsy manaiky hanao kolikoly izany mihitsy izy fa mandeha ara-dalàna daholo ny rehetra. Raha tsy izany ndry tsy navelako nandeha tany izany fa tonga dia nampitazonina hopitaly lehibe eto Tana. Marina kosa ny azoko. Izany neny efa nahavoa antsika teto hatramin'izay e! Matoky ny hoe malala olona na fianakaviana manam-pahefana dia omena toerana na tsy ampy solaitra aza. Humm ka! Fa lasa indray ilay resaka teo nefa zavatra hafa anie no andrasako amin'lahy e! Nanja a! Oh! Tia anao aho. Ary tena vonona ny hiara-dalana aminao. Hivereno kely nge ny lasantsika e! Ny firaisankinantsika roa teny am-pianarana ka nahatafavoaka antsika ho samy dokotera. Fitiavana tsy nisy toy ireny Nanja a! Afa-po ndry e! Humm! Misaotra rahavako a! Itsy roako mamy be malalako. Misaotra akia. Dia hono hoa akia? Ahoana izay? Dia rahoviana izany ndry no handeha? Mbola mikarakara ny dossier rehetra fa mety afaka tapa-bolana mihitsy angamba ka. Izany e! Ahoana raha ateriko any ndry? Hum! Tsia ry Dylan a! Fa ahoana kosa e? Aleo handeha taxi-brousse ihany ka! Sady ireny efa nilazako anao ireny hoa! Tsy tiako mbola hisy hafantatra ny fiarahantsika. Izany e? Na i Papa aza saika tsy nilazako an'izany ko! Aleo mihitsy rehefa hivady tsika vao misehoseho ka! Eny ary e! Hajaiko foana izay safidin-dry fa aza matahotra malala. Kaomisera? Eny tompoko. An? Fa ho avotsitra ahoana kaomisera? Io nge ny loharanom-baovao mety hahasamborantsika an'i Deba kely e! Eny e! Ekeko hoe mbola sipany io fa tsy tena vadiny. Saingy lery nge ka lasa nitsoaka tsy hay hoe lasa aiza e! Izany hoe raha avotsitra ato io vehivavy io dia tsy misy trace ahafantarantsika azy intsony. Oui. Efa tereko andro aman'alina mihitsy izy ato hiresaka telefaonina amin'i Lery fa ny olana dia izao. Lery mihitsy no tsy mety hifandray amin'io sipany io intsony. Namadika azy mantsy hono io sipany io dia nisarahany. Tsia kaomisera a! Avelao aloha hiala nenina farany vao alefako izy. Ok. Tsy ela ka! Anio dia anio ihany. Avy eo izy alefako rehefa afa-po aho. Ok ary e! Mifampiantso eo ihany tsika. Ok. Ary andraso alehako any indray kalakely io fa tsy. Tsy maintsy ampiakariko kely ny maripana mba hahazoako vokatra tsara. Madama kely a! Eo ô! Inona indray ny anao e? Inspecteur tsy vanona, tsy mataho-tody. Calme aloha fa inona ary ty e? Averiko ihany fa miankina aminao ny hivoahanao ato. Ka nanao ahoana? Niresaka nareo sa tsia? Ka efa izy mihitsy anie inspecteur no tsy mety hiresaka amiko intsony e! Efa impiry aho no niantso sy nandefa message azy fa tsy novaliany mihitsy. Andramo farany eto imasoko eto ary e! Iza no mahita raha lainganao fotsiny izany? Inspecteur a! Fa za ve zazakely aminao e! An? Ianao tsy zazakely fa za koa tsy vendrana e! Antsoy izy hoa! Antsoy eto imasoko eto. Aa! Leo be aho ka! Olona efa hita fa tsy indray niantso keo mbola isisihana ihany. Antsoy izy! Mazava izany teniko izany! Sady teny gasy. Tsy mahavita ahy e! Ty ny telephone dia antsoy izy raha azonao. Hein! Hein! Ataovy izay asaiko ataonao raha tsy hahita raharaha amiko eto ianao a! Fa ianao ve polisy sa jiolahy mpaka an-keriny e! An! Mangina e! Hay! Hay! Maty aho neny a! Tsy vanona ianao e! Tsy mataho-tody! Tsy vanona ianao! Mangina hoa! Hay! Kay! Neny a! Tapaka ny valahako! Ka ianao mafy loha ka! Antsoy haingana izy hoa! Taperiko eto ny anao fa tsy hitsitsisana intsony mihitsy aho. Tsy sarotra amiko ange ny manao déclaration fausse ka raha maty eto ianao e! Mazava aminao izany? Tsy vanona ianao e! Tsy vanona! Oay! Andriamanitra o! Toa misy raha mandeha be izany. Aa! Inona mbola mampianana anao ao e? An? Ohatray ilay ity e! Fa maninona ianao madama? Ahoana io raha be io? Izao no tianao e! Ay! Kay! Tena marary aho! Reraka be aho! Ho eto any amin'ny hopitaly haingana ary ilay tsy fanitsy aho! An? Loza fa tena marary tokoa ity ilay ity e! Inona koa ary ity nahataoko? Hum. Aleo entina any amin'ny hopitaly haingana izy sao dia ahitan-doza eto ka. Andray. Afa-jaza hono haozo ny dokotera. Polisy tsy vanona. Tsy mba avelako ho vitavita mora kosa izao an. Hitory aho. Dia ahoana re izany ny ataoko e? Ampahafantariko an'i Tsiky ve izao zavatra izao? Aha. Izay lalany andrangahalala fa ampahafantariko azy ny marina ka. Aiza ny telefaoninako teo? Ty eto ka. Ary aleo message ny alefako aminy. Haiko manko fa tsy handray ny antsoko mihitsy izy. Tahaka izay foana tsy namadika azy. Ary aleo soratako amin'izay ity dia alefako ka. Tsika noho ny vono mafy nahazo ahy tany amin'ny polisy dia niditra hopitaly aho ary afa-jaza hoy ny dokotera. Zay. Ah, aleo ampiana kely hoe malahelo anao aho. Zay. Ary aleo rangahy alefa amin'izay ah. Zay fa lasa. Ohatrizay, fa toa tonga dia niantso. Andraso raisiko. Allô? Maninona tsara hoe ry Mialy? Zany hoa! Vonoa zareo aho satria tsy nanaiky hiantso anao intsony rehefa tsy noraisinao intsony. Tsy novalianao mihitsy ny message-ko. Nianjera mafy aho dia afaka ny zanatsika. Ndray ry Mialy, tena tsy mba manaiky mora zany kosa a! Ny reniko efa avy nohon'ilay tsy vanona iny dia mbola nanefa koa ny zanako. Zay aloha fa ho regleko rapide izay zavatra izay. Tsiky a! Tsiky! Sh! Hay efa tapaka. Tena tezitra Tsiky. Humm! Hahavita zava-doza any iny marina raha ilay resany teo. Dia inona ny ataoko? Shh! Tahaka izay koa rangahy tsy niantso azy ah! Andraso antsoko ilay fatin'ny inspecteur iny sao dia ho fatifaty foana any iny. Allô? Mialy ihany ry inspecteur tsy vanona ah! Ahoana e? Nanahoana ianao ao? Vaovao mahafaly anao no teneniko fa aza matahotra ianao ka! Afaka ny zaza tato an-kiboko vokatry ny vono nataonao ahy ka mifalia amin'izay! An? Andriamanitra ô! Fa tena marina ve izany e? Izany ve rangahy ity dia hivazivaziako aminao ah! Loza! Tena mifona aminao aho madama a! Tena mifona rangahy a! Manan-janaka vavy ohatranao aho. Tsy misy irarahiako an'izay fifonanao tsony e! Tsy hampiverina an-janako izany! Fa zao no tena niantsoako anao e! Oay! Tena lany ilay crédit marina! Za nefa mbola sous serum eto am-pandriana! Tena ho fatin'i Tsiky any iny! Ahoana tsara hoe tompoko? Aa, mitonia aloha ianao dia hazavao tsara ny zava-nitranga ahafahana manao fanadihadiana e. Ie. Teo am-piandrasana bus ve ny zanakao nisy fiara quatre quatre vitre fumée mibata azy? Dia lasa aiza ny nalehany? Nivoaka nankany amin'ny lalam-baovao? Ok. Voarainay izay fa aza matahotra ianao ka. Aleo fa hampandre ny mpitandro ny filaminana amin'iny faritra iny aho. Za efa mitonia tsara nareo e. Efa eo am-pelatananay ny raharaha. Eny ary tompoko fa mifampiantso eo ihany tsika. Ok. Iza koa ary izany? Mandroso e! Za ihany ty e! An? Inona no mahagaga anao inspektera? Ambony ny tanana a! Eh eh! Fa mitady anao inona iny tanana iny? Mipetraha tsara ianao fa hiresaka aminao aho. Hum! Elah indray ve no miseho andraho anah eto an? Dia andramo ary e! Andramo raha lehilahy lah! Tsy te hahalala an'izany aho fa iny tanako aloha! Tsy hahavoa ahy eo izany ialahy ry inspecteur a! Ary samy koa ry tatazo e! Ay! Maty aho lety! Kay! Kay! Tena mipitika! Mipitika lasa lavitra ny basiko! Ay! Mipetraha ialahy eo amin'io seza io! Mipetraha hoa! Tsy misy anay kobaiko olona zany eto e! Ha? Elah jiolahy ndray ve no hibaiko polisy eto? Zahay koa letia mba nianatra niady vao tonga polisy ohatr'izao ah! Zany koa ary tatazo e! Ah, ho reraka eo foana ialahy. Ary efa be lolo zany a! Dia zany ndray ny daka-dolo ary! Ay, ay, kay, kay. Tapaka ny valahako. Kay. Maty aho e, kay. Mitsangana lahy! Mitsangana ralehilahy! Aza mampiasa ny fanafody lala raha tena lehilahy ry leity e! Elah normal atao mifanandrina amiko dia ho hitantsika ao. Ohatry tsy blème zany e! Mandeha zany. Mitsangana teo elah hoa! Haingana mitsangana lahy teo! Hein! Mitsangana fa za normal amizay ty ary! Ratsiky fa tsy deba kely. Baso ary e! Baso hitsanganako dia ho hitan'lah eo ny hanaovako Haingana an'lah. e! Tairo! Tairo fa miandry ny aty e! Tairo amin'izay ary e! Ohatry! Elah ange no andrasako e! Iny ary tatazo e! Ah! Kay le ty e! Naharary iny a! Fa tsy mankaiza e! Tairo amin'izay ary e! Fa sao dia very lafa fa toa valakisoa azy ity sandrinay ity. Fa tsy mankaiza hoa! Maivana be! Ampio ihany raha mbola misy e! Izany ary e! Aia! Dia izany ity e! Ary izany koa mbola misy e! Aiza izy izany e? Toa tsy nahakasika akory na ny kely ary. Aa, ela be izany fa za koa ary rangahy valin-kavatra Tsy mafonja! maka lesy izany Tsy izany izany ka. tokoa e! Tsy maka izy izany e! Ka izany ny daka miodina! Ah! Ahoana? Maty ahy! Tena tsy laniko intsony le ty le a! Hita ihany ny maha efa lehibe ahy kay! Tsangana elah! Tsangana hoa! Oka e! Oka nama! Tsangana! Tena oka zany re! Otry! Fa nga resy sady raha inspecteur? Fa aiza le nianarana e? Resy aho nama fa aleo hilamina. Hay! Bon, mipetraha moramora etsy amin'ny seza etsy elah fa maika ah! Eny ary e. Aleo mba hipetraka aho. Hum. Zay. Efa tafapetraka rangahy fa ahoana amin'izay ah? Très bien. Ary valio tsotra raha tsy te ho sahiraniko eto elah a. Tadidio koa fa ny naman'lah rehetra tato efa namboariko avokoa. An? Zany e! Vonona ialahy hiresaka amiko? Eh, eny tompoko. Hum, nataon'lah inona tato ny vadiko? An? Nataon'lah inona tato ny vadiko? Tsy, tsy, tsy nataoko ninininona izy ka. An? Nentiko taty izy dia novidianako pizza. Dia afa-jaza noho ny fihinanana pizza? An? Fa, fa, fa ahoana no nahalalan'se an'izany? Tsy misy idiran'lah zany e! Valio tsotra. Nataon'lah inona tato aho vadiko an! Zany lesy satazo a! Kay kay maty ahy e! Hein! Oka nama kay! Ka valio tsotra ary ahy e! Valio aho raha tsy te hesoriko eto ny ain'lah! Haingana! Efa elah no antony nahafaty ny reniko, dia mbola elah koa no nahafaka ny zanako! Fa olombelona ve elah ty sa biby e? An! Valio aho ah! Olombelona ka! Dia manao toetram-biby? Maty aho. Hein! Mifona e. Mifona zandry e. Mampiverina ny ain-janako zany an! Tsy, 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 tsy ka. Manontany an'lah tsara ah! Tsy mampiverina fa Tena mifona letsy ah. Dia vitana fifonana izany amin'lah? Ka inona ary no tian'lah ataoko e? Teneno rangahy fa tanterahako ah. Alefa elah manao hira fifonana amin'ny maha mpitandro ny filaminana laingana. Malaky! Alefa e! Sa mila totohondry indray? Aa tsy mila intsony aho ka. Ka alefao ary e! Aleo ary afahanao za e! Miandry aho. Polisy a! Polisy a! Mafimafy. Natao hiaro vahoaka, natao hiady amin'ny ratsy. Miadakadana e! Fa tsy natao hanao herisetra sy hanapa-pahefana. Polisy a! Polisy a! Asiako feon-kira. Mifona re ry zandry a! Mifona re ry vahoaka. Avereno kely. Polisy a! Polisy a! Mifona re ry zandry a! Mifona re ry vahoaka. Bravo! Bravo! Ary samy mitady varabara dia veloma ialahy e! Tena tsy misy mandray mihitsy ry zareo ry Dylan a! Sao dia mba misy mahazo an'i Papa izany e! Calme aloha ndry fa efa an-dalana ho any tsika izao e! Inona ary ity? Ka alefaso mafy ary ny fiainanao fa mitaintaina be ary Dylan a! Aiza ve na ny mpiara-miasa aminy ary tsisy mandray antso daholo? Eny hoa! Mifankay kely sisa fa mitonia akia! Mety misy zavatra manahirana azy ao ohatra. Enga anie mba ho izay ka! Na izany aza ve dia efa fotoanan'ny fanomezana ange ankeo e! Hoe antsoiko izy fa misy zavatra ilaiko anazy maika be mihitsy. Chérie a! Mitonia ndry ka! Sao dia ndry indray no hanahirana ahy eto? Humm, efa eto aloha ny toeram-piasana ry Dylan a! Eo ajanona ny fiara. Ok malala a! Zay fa lasa aho hijery azy. Nanja! Nanja! Aa! Aleo hidiako tsara ny fiara dia hiditra any koa aho ka. Hum! Tena mangingina be tokoa anie izany toeram-piasan'ny papan'i Nanja izany e! Tsy misy polisy melona mihitsy na iray aza. Andraso tonga dia hiditra. An? Andriamanitro o! To, fa ahoana izao? Tena nisy nanafika ve tato? Oay! Maty daholo ve itony polisy itony? Vonjeo! Dylan a! Vonjeo! Oay! Tena lany izany miantso vonjeo izany fa aleo aleha any haingana. Na izany aza mila mitandrina koa elah ra Dylan a! Dylan a! Tsy hay izay zava-misy any. Dylan a! Nanja! Nanja! Aty amin'ny birao an'i papa e! Aiza ianao izany e? Haingana lah fa marary be papa! Avy aty izy izany? Oay! Retsy ry zareo. Dylan a! Nisy namono tato ny papa e! Loza! Andraso aho hiantso ambulance faran'izay haingana. Haingana lah fa tena maratra be ny izy e! Haingana hoa! Eny e! Allô? Allô? Misy marary mafy mila vonjy aty amin'ny paositry ny polisy Ambohimalandy e! Haingana nareo fa vonjeny ity a! Ny zanaky ny filoham-pirenena no miantso anareo. Zay! Fa ahoana izany papa a? Fa nisy inona tato? Nisy nanafika izay ry Nanja. Gasy Rakoto. Nampijalijaliany tato. Ay! Andray! Ahoana izao ry Dylan a? Tsy mba manaiky moramora an'izao kosa aho an! Jereo ange raha fantatra olona intsony papa e! Aleo aho tonga dia hiantso an'i Neny ry Nanja a! Na za koa aza tsy mba manaiky an'izao a! Allô! Allô! Maman ve io? Oui, mbola mivory fa rehefa avy eo miantso e! Maman a! Urgent be nge no niantsoako anao e! Fa ahoana e? Misy inona? Nisy nanafika ny paositry ny polisy aty Ambohimalandy ry Neny a! Nisy namono tato daholo ny polisy. Dadan'ilay olon-tia koa anisany ary tena maratra mafy izy ato a! Ah! Maninona tsara hoe e? Zany e! Mila vonjy sy fandraisana andraikitra faran'izay haingana izao ry Neny a! Tena tsy rariny loatra ka! Bon! Tapoha ny antsonao ary fa zao dia zao ihany izay dia hidina ifotony any e! Zay! Ok maman a! Oui. Manaja anao patron. Ay tonga elah, mipetraha elah. Ah, misaotra lehibe a. Ie, ka inona hono izany zavatra tianao ho resahana amiko maika be izany patron a? Hozy ianao hoe tsy vita telefaonina ilay izy fa fahina loatra e. Ah oui, tena resaka saro-pady tokoa letsy e. Izany an. Matahotra aho sao misy manao écoute any ambadika any ny antsontsika ka ho sahirana eo tsika. Izay koa aloha dia marina e. Fa ahoana patron a, fa misy inona e? Izao letsy Ranoma. Ah oui boss. Manontany tsotra an'lah fotsiny aho. An, fa ahoana e? Ohatran'ny hafahafa ange ianao izany boss e. Mangina aloha ialahy e! Henoy aho. Ok ary e, azafady patron a. Manontany tsotra an'lah hoe lisany ve nanafika ny paositry ny polisy teny Ambohimalandy? An? Hay, hay le omaly iny e! Ah oui, hay iny mihitsy. Tena lasa affaire nationale ange lty izy amin'izao e! An? Tena romotry Monica filohantsika ary manetsika ny tafika manontolo mihitsy mikaroka ny nahavandoza. Kay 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 kay. Crime be zany a! Ka zay no anontaniako an'lah hoe lisany ve ny tao ambadik'ireny sa tsia e? Ratsy be io fa tsy maintsy ho hita ny marina a! Aa, tena tsy misy idiranay iny ka! Zay aza tany amin'ny dezaka ange omaly e! Nanao mission tany zay! Zay vao azoko ny aiko. Ah, tsy zay ka! Tena efa natahotra mafy mihitsy aho hoe lisany tao ambadiky iny action nahatsiravina be iny. Za mantsy anisan'ny delegasiona niaraka tamin'ny ramatoa filoha nidina tany ifotony tany. Hay ve? Ie. Ah, zava-doza iny raha sanatria lisany no nilingilingy tany a. Tonga dia tapa-tendry tsika. Zao indray patron a. Tsika indray tsy manao zavatra tsy ampiheverana izany. Tsika ange olon-dratsy fa be diplôme e. Ny eto an-tanàna mantsy izay be diplôme nefa tsy an'asa no lasa olon-dratsy, dia izay tsy ampy solaitra fa manam-bola no lasa mpitondra e. Aza mamela akaiky letsy e. Tsika ange ka anaty fitondrana e. Oay le aza, azafady rangaha boss e. Fa henjana koa zany bandy isa dia tapitra nahavita mandrava poste-na polisy zany a. Fa angaha bandy iray no tompon'antoka tamin'ilay izy? Oadray. Tsy kaonaka mihitsy ange tsika izany boss e. Efa natao interview ange ilay inspecteur victime sisa velona tamin'iny e. Le ry nitantara ny zava-nisy tao. Oh ka le ty e. An! Tena mbola tsy arako indray izany vaovao izany an. Za koa niasa saina tamin'ny ahahako dia tena variana. Hay ve ka efa nisy vaovao nivoaka e? Bien sûr. Izany hoe Deba kely izany hono no tena anaran'i Lery e? Ah! Dia i Lery irery ve no tompon'andraikitra tamin'ireny vono moko ireny ity? Oui, tena Lery irery ka! Mafy Lery boss a! Zany a! Tena tsy vitantsika kosa aloha izany e! Eny ho aletsiko! Dia izao koa. Hum, manao lahy. Tena tsy diso mihitsy ny eritreritro fa efa nifanehatra tamiko izany bandy izany kôzy e! Ah! Fa efa nifanehatra tamin'ny lahy ahoana? Izany ho'a, rehefa tena ninoako tsara ilay zavatra notantarain'ilay inspecteur an! Dia ilay bandy nifanehitra taminay tao anaty bar lery. Tadidin'i boss ilay nareo niantso ahy momba an'ilay resaka tany tsy milamina iny e! Ah! Dia loza ialahy hoe aty anaty bar zay sy soldat? Iny mihitsy! Tamin'iny! Mafy lery boss a! Fa nala tao zay fa tsy laniko e, tena tsy laniko. Tonga dia miova tantely tsy lery zany lery oa! Aiza koa e! Kôzy zany e! Dia ho possible ve zany zavatra resahan'lah zany? Sérieux zany boss a! Afaka manontany ny soldat akamo boss raha ohatra ka tsy mino an'izany kôziko zany e! Zany ah! Ah! Tena ilaintsika lty zany bandy zany ranoma a! Tena sérieux! Na za koa aza tena efa nieritreritra an'izany mihitsy boss a! Bon! Mila mihetsika lisa manao zaho an'izany dia eto aty amiko raha ohatra ka mbola hita lisany any e! Raha izany lesy no miara-miasa amintsika tonga dia sira fa azontsika hatramin'ny fanjakana a! Marina izany Deba, ao fa hetsika izay e! Sura mihitsy. Dia mihetsika lisany e! Za koa hanao max amin'ny tena fiaraha-miasa amin'ny zalahy tafika. Ok boss a! Mahatokisa ianao fa anio ihany dia miparitaka ny élément manontolo ô! Jerijerenay eny amin'ny manodidina ny nahitanay azy eny ihany lery sao mba eny ihany no mivovo e! Tena saika ratsy iny. Maty irery tao amin'ny biraoko tao koa raha tsy nalako tonga ny zanako. Ah, eny e. Tsy manome tsiny an'i Deba kely ihany aho aloha amin'ny lafiny iray satria tena tsy rariny ny nataoko taminy. Niezaka ihany aho nifanandrina tamin'i Lery fa tena tsy laniko izy. Izy koa moa mbola tena ao anatin'ny heriny tsara. Hum, izany hoe ihany fa ity lazain-dRamatoa Filoha ity koa no tena nanaitra ako. Omena 100 tapitrisa ariary hono izay manana ny sarin'i Deba kely. Vola izany marina. Tena isaorako azy koa dia tsy navela niasa aloha iray volana be izao. Nefa ny karamako raisiko ihany. Enga anie Andriamanitra mba tena hifankatia tokoa Kialananja sy Dylan zanany. Dia mba ho lasa olona ambony ihany koa. Hum. Efa hita aloha ito ilay efitra misy an'i Mialy fa aleo aloha ato ka. Avy eo vita eo ihany izay tokony atao. Afaka miditra ô! Dji! Inspecteur tsy vanona! Oka retsy a! Efa resy aho fa aza enjehina intsony e! Fa naninona ity ianao no toa feno ratra be? Izao ny vokatry ny nataoko anao e! An? Tonga tao amiko dia bakeny namaly faty sy nampijaly ahy. Andriamanitra ô! Izay ary ilay efa nahiako. Oay! Misy caméra ve aloha ato amin'ity efitra misy anao ity e? Misy resaka tiako atao aminao mantsy. Eshi! Hopitaly ratsy kely ohatry ny tony ve dia hisy an'izany e? Tsy ianao ihany ve no nisafidy an'ity hopitaly ity moa an? Ok izay moa e. Tena ifonako daholo ny ratsy vitako taminao madama a. Mifona aho. Tsy nety ny nataoko. Fahotana mahafaty ny nataoko anao re a. Mifona aho. Aleo aho handohalika eto anatrehanao mihitsy. Inspecteur a! Tsia ka! Tsy mety izao fa mitsangàna ianao teo. Fa mamelà aloha ve ianao e? Tena tsy hitsangana eto aho raha tsy mamelà ianao. Mifona aho Madame Mialy a. Fay ary saika nanaraka hatramin'ny aiko mihitsy aza. Za angaha moa maninona anao e? Mamela anao aho Inspecteur a. Mitsangàna teo. Misaotra tompoko. Ary inona amin'izay hoa ilay resaka tianao resahana amiko e? Hay tokoa moa. Izao ilay izy ry Madame Mialy a. Mbola mila ny fiaraha-miasa aminao izahay. Dry! Za ange efa ela niara-niasa taminareo fa nareo no namadika ahy e! Matoa nanapa-kevitra hisaraka tamin'i Tsiky dia ekeko ny fisamborana azy. Saingy re moa valin'ny fahafizan-tenako taminareo ko. Oka re madama a! Efa nandraisantsika lesona ireny lasa ireny e! Tena tsy atao intsony. Dia inona indray no ilanareo fiara-miasa amiko ary e? Taorian'ny namalian'ny olon-tianao faty ahy sy ny ekipako dia nivadika affaire d'état ity resaka ity. An? Efa mivoaka any ary efa miparitaka eran'ny nosy ny avis de recherche an'i Deba kely. Ahoana tsara hoe inspecteur? Zany e! Ny olana anefa dia tsy misy manana ny sariny izay polisy ka izay indrindra no ilanay fiaraha-miasa aminao. Ianao mba efa niara-niaina tamin'i Naharitra ka inoanay fa misy sariny any aminao any. Tsia ka! Tena tsy ananako raha izay sariny izay. Tao an-tranony koa moa tsy nahita na iray aza. Ahoana re izany e? Shh! Tena votsitra anie tanala izany. Za nefa mba nanantena hoe nisy taty dia dia mba azoko mazava ilay 100 tapitrisa. Shh! Fa za aloha tsy mino hoe tena tsy misy sary marina any amin'ity madama ity e. Mety misy ihany fa afenina. Za anefa tsy afaka hanery azy intsony sao sanatria hitory ahy eo izy dia zay ny amiko raha fantatr'i ramatoa filoha zany. Hanambitamby an'ity aza zao no tokony hataoko manomboka izao ko. Variana be ny inspecteur zany e! An? Azafady, tena lasa hoa ny saiko hoe hahavita zava-doza indray iny olon-tianao iny raha tsy voasambotra haingana. Le resaka sary anefa ity tsy nisy tany aminao. Nefa toa tsy mba manana fianakaviana izy iny e! Humm! Tena tsy manana izy ka! Izay reniny izay niara-nipetraka taminy hono taloha dia efa maty ilay reniny. Ah! Tena ho sarotra ny raharaha. Ny azoko hanampiana anareo dia ireto avy ny zavatra fady azy. Inona avy izany? Tongolo gasy an, dia kisoa an, dia menakosy, dia voanjobory. Raha tahiny ka voasambotrareo izy dia omeo an'ireo fa maty hasina tanteraka iny. Zany a! Tena misaotra anao madama. Manomboka izao ianao dia afaka miverina any amin'ilay tranonareo amin'izay. Aza matahotra fa ataontsika toy ny tsy misy ny lasa e. Afaka mipetraka am-pilaminana amin'izay ianao. Zany? Misaotra anao inspecteur a! Dry, papa? Ahoana akia? Fa mbola taiza indray nareo e? Mbola tsy salama ange ianao ry papa e! Tsy maintsy nandamina ny asako aho aloha mialohan'ny hakako aina mandritra ny iray volana akia. Na izany aza e! Nga zany raha tsy vita zao dia tsy vita tsony? Ianao ange efa notenenin'ny présidente hoe tsy tokony hiasa mihitsy aloha e! Aza saro-tiavina ka! Eny hoa fa za nga ny asa e! Fa za kosa aloha tsy manaikinaiky mora raha tahiny ka tratra izany deba kely deba kelinareo izany e! Jereo ange ny endrikao raha tsy potika tanteraka e! Aiza ilay papa beau gosse kely taloha? Ianao koa anaka, za mino fa tsy avelan'ny prezidanty amin'izao fotsiny iny fa tsy maintsy voasambotra. Polisy valo mianadahy ange matin'ny tao am-piasana tao ry Nanja e! Tsy mora izany, ary na ny fianakaviana an'ireo polisy ireo koa aza tsy hanaiky moramora an'izany mihitsy. Hum! Nenah aza tsy maty fa maratra fotsiny tsy hanaiky aho ko vao maika fa ry zareo manana ny maty! Za kosa aloha tena tsy hanaiky e! Mila antsoin'i papa mankaty za rehefa tratra izay. Eny re anako ô! Hay tokoa moa ianao handeha amin'ny zoma? Oui, handeha aho fa miandry ihany ny asako ko. Dia ahoana ny fanaterana anao any izany? Handeha taxi-brousse aho ka. Nanja! Ahoana? Sipana zanaka filoham-pirenena ange ianao e! Nahoana raha asaina ateriny amin'ny quatre-quatre? Tsia ry papa a! Tsy tia an'izany aho. Nenay mbola apetraka eo am-pelatanan'Andriamanitra tsinona ko. Raha sanatria tsy anjara nenay nefa za hisekiseko amin'ny quatre-quatre-n'olona dia ohatry ny ahoana ny aretim-poko? Aa ka! Ok izao. Sady tsy tiako izany ka! Eh eh! Ianao ihany io anakako. Na izany na tsy izany aza, lazao ihany Dylan na tsy hanao any amin'ny gara route akia. Za mbola tsy afaka makeny amin'izao paoziko izao ko. Raha izay dia tsy maninona satria vitre fumée ny fiaran'i Dylan. Ô ry sôfera a! E! Sôfera hoa! Ahoana izay madama kely? Ndao mba handeha amin'izay rangahy fa atoandro be a! Ia, miandry olona kely tsika dia lasa fa aza matahotra ianao e! Tsy ela izay. Efa ela ihany izay nahatongavako teto izay ko! Aiza koa e! Hum! Ilay mandeha alina koa no tsy laitrako e! Efa hainao ihany ny tsy fandriampahalemana amin'izao. Lava! Aiza e! Jejojejo lisany mitady olona fa mimenomenona be ny voyageur antsika e! Ho avy e! Mba ho avy e! Maninona zao raha ny andalana any no omenao an'ireo kely ireo? Seza roa nge sisa ireo libre ato ireo e! Eny hoa fa vetivety fa madama kely koa zany tsy azoko mihitsiny. Aza kizitina rangahy fa simba eo io tarehanareo tsy te hafin-danitra io a! Eshh! Hitanao? Ity izao dia efa misy olona iray sahady. Iray sisa dia lasa isika. Mandroso ianao ramose a! Eh, aiza ny place-ko amin'izao? Tonga dia eo akaikin'io madama kely io e! Efa manana billet ianao? Eny tompoko. Mazoto toerana ary fa iray sisa dia lasa isika e! Tsy maninona raha eto akaikinao eto mipetraka madame? Mademoiselle mantsy e! Non tsy maninona ka! Fiaram-bahoaka anie ity fa tsy anah e! Misaotra. Ao mba esory kely aloha ny poketranao fa sao dia voapetrako eo e! Eny ary e! Natolotry ny Radio Fivoarana ho anao teo. Deba kely. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatra Nasaina. Iantso Nirina, Jean Ferdinand, Ramose Tatante, Kabanty Maeva, Fano Rabearivony. Miaraka amin'ny Fitahiana, Ny Anja Tatiana ary Ny Aina Fitia no nanome aina ny tantara. Nandre ny feo. Niary. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Vahatra. Deba kely. Mbola hitohy.